Afu News Vovo. Afu News Vovo. Afu News Vovo. Ankafaliana indray no rabanantsika rehetra mpanjoy sy mpanaraka tsy tapaka ny lecœur et la voix de Madagascar. Taorinan'ny firehetan'ny disjoncteur ny teny amin'ny trano filoham-pirenena malagasy Rajaonarimampianina dia ampiasan'ny JIRAMA 20 no nalaina nanaovana famotorana teny amin'ny hevin'izy ny tompony sy fiaramila teny. Taorian'ny famotorana atao moa dia mbola tsy mivoaka ireo mpiasa izay nanaovana famotorana ireo ka mitaky ny amoana azy ireo ireto mpiasan'ny JIRAMA izay manao fitokonana amin'izao fotoana izao. Lozatsina tondreny lozatsina mpiseho ireny ihany ny zavatranga teny amin'ny trano filoham-pirenena hoy ny fanazavan'ny filohan'ny syndikan'ny JIRAMA fa tsy nisy zavatra fanahiniana natao akory. Efa tamin'izay zany JIRAMA tamin'izay rehefa nigrevinareo mbola nianatra na mbola kely tamin'izany fa rehefa migrevina JIRAMA jiro mandeha, rano mandeha, kesy mivoaka. Zay foana nenay rehefa raiky zany grevy zany zany miankina amin'ny tompona ndraiky zany raha manatsoaka n'ilay fitoriana ny tompona ndraiky da raha andro any arivo na rahapitso tsy misy zany grevy jenerala zany fa rehefa tsy manatsoaka an'io izy a dia tonga zany amin'ny grevy jenerala io dia lasa mihenjana ny tady ary zay tsy mihevitra ny hoe ho tonga any zany amin'ny tady mihenjana zany fa nenay a dia hoe tokony alamin'io rehefa hitany ao ny ankety a tokony efa betsaka izy hitan'izay raha ny ankety efa betsaka zay efa tokony maka conclusion amin'izay izy manajanona an'io satria mabetaka amin'ny fiainan'ny JIRAMA azo tany azo ambavany fa tokony efa ajanony amin'izay rehefa hoe hitany hoe tsy atao ny JIRAMA tony ny zavatra ajanony any amin'izay ilay procédura zay ihany fitakinay ajanony iny procédura iny lamina amin'izay ny tanàna. Inona ilay grevy jenerala ho atao raha ohatra ka harenao dia izy zany zay hoe zay fitakinay. Misy ireo namana mpiara-miasa dia nalaina ambavany rehefa nirehetra ny disjoncteur sy compteur ny président république dia nalainy mpiasan'ny JIRAMA maro dia maro satria nalaina ambavany ary misy efa niverina fanoroan'ny mpiasa dia tokony aminay zany a efa tokony ho azo daholo ny information rehetra hoe nisy olona tokoa ve nieritreritra zavatra ratsy tao anaty tao ambadikininy sa accident ohatra ny panina teknika sy ny accident teknika.